Ny ankizy isika, vahiny manaraka indray izay horaisintsika amin'ity tapany faharoa ity dia Mihaja Rakotonarivo avy eo amin'ny Nutrizaz. Miarahaba anao. Faly miarahaba anareo. Izy no Mihaja, efa niresadresaka zay teto tonga de natomboka ny resaka fa anao mbola tsy tonga de natomboka ny resaka mikasika ny embouteillage be. Embouteillage be mihitsy. Fantatrao angambany fa izy ny avy ao amin'ny Grete. Izy ny lehibeako. Ay, samy misy lehibe ary nikajem-boninahitra tokoa ny fandaharana satria de samy lehibe no tonga eto amin'ny fandaharana. Ahoana tsara moa zany ny antsoina hoe Nutrizaza? Ay, Nutrizaza zany dia orinasa sosialy zay ny atao hoe Nutrizaza. Hafa kely, tsy orinasa ohatrany rehetrarehetra sy ny tanjona tsy hoe mahazo vola be akory ny tanjon'ny orinasa, fa ny tanjon'ny orinasa dia miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Zany hoe ny tanjona voalohany aloha dia miady amin'izay olana ara-tsosialy zay aloha, avy eo mivelona ohatran'ny orinasa rehetrarehetra. Zay ny atao hoe Nutrizaza. Nutrizaza dia natsangana tamin'ny 2013. Ny Grete moa zany, ny ONG Grete izay efa fantatrareo teo moa zany no nanangana azy tamin'ny 2013 miaraka amina actionnaire maromaro vitsivitsy. Dia orinasa sosialy gasy izy io miasa eto Madagasikara ary miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo misahana ny atao hoe hôtely zazakely. Tsy fantatro raha fantatrareo ny atao hoe hôtely zazakely izay misy eraky Madagasikara, mitsinjara ny sakafo malagasy ara-pahasalamana, dia natao hoe koba aina zany ho an'ny zazakely mihoatra ny 6 volana zay. Koba aina, koba aina zany zao io asehoan'ny Finaingo saika diniko hatramin'ny anarana Finaingo Mahasaky. Ahoana tsara fandeha le koba aina, fa satria efa niresahan'ny ACF sy Grete le izy teo? Ay, ny koba aina moa zany ny asa Nutrizaza aloha zany zay mitsinjara ny atao hoe koba aina sy koba maromaro samihafa aloha zany. Fa ny koba aina dia sakafo malagasy koba ho an'ny zaza mihoatra ny 6 volana zany ho fanampiny nonon-dreny. Rehefa feno 6 volana ny zaza, tsy ampy intsony nonon-dreny tsy maintsy manampy zavatra hafa amin'izay le reny. Sarotra be le mitady hitoto hanampy hanambatra maromaro zany mba hahafeno an'ilay sakafo. Sady mety efa mangala-pihinana koa dada. Ie, dada prioritaire matetika, de le zaza manjary sahirana foana de amin'ny fampinonoan-dreny. Ankoatra fampinonoan-dreny, mbola prioritaire foana ny dada. De koba aina de vokatra malagasy izy io, 100% malagasy, vokatra vokarin'ny Tafy ary tsinjarain'ny Nutrizaza zany. Misy ny sakafo ara-pahasalamana rehetra: katsaka, vary, soja, voanjo, siramamy, sira, sy ny sisa sy ny sisa. Atao izy io mba ho mora vidy. Zay zany ny tena fepetra voalohany napetraky Nutrizaza amin'ny fomba fiasany, dia ho zakan'ny Malagasy rehetrarehetra. Aiza vao misy Nutrizaza? Eraky Madagasikara efa ny hôtelin-jazakely zany zao zay 40 isa anatin'ny 40 tafo, 30 commune zao no misy anay ary 100 quartier misy anay zao eraky Madagasikara. Misy anay daholo na aiza na aiza. Ankoatrany angamba aloha hatreto zany dia ny atao hoe ny Diego sy akaiky ny Diego iny zany ny tena mbola sarotsarotra aloha. Amin'ny 2018 zay tonga any. Koa zany miforosy atsoatso. Tsy magnifique zany resaka zany. Fa resaka koba aina ihany tsika fa zany izy fotoana nandefa publication tany amin'ny Facebook, satria za moa zany tiako mivadiko, de nalefako tany le publication hoe tiako hovadiko, de ni-commenter azy raha teo ambany hoe ka omeko koba aina. Ay, misy an'izay. Misy an'izay le izy. Zay ny filamatra voalohany aloha zany napetraka tamin'izany hoe tsinjovy manokana reny zaza, tsinjovy manokana ny zanakao omeo sakafo ara-pahasalamana izy de karakarao, omeo koba aina e miaraka amin'ny nonon-dreny. Zay amafisiko izay hoe tsy mahasolo nonon-dreny akory ny koba aina fa fanampiny nonon-dreny, fa tokony hamafisina ihany koa le fampinonon-dreny miaraka amin'ilay koba aina. Misy fanontaniana apetraky ny olona any amin'ny Facebook izay manaraka antsika vatana hoe izy koa ve eo ny afaka mihinana koba aina miaraka amin'ny zanany? Firy taona hono izy sa? Ka efa lehibe zany matoa manan-janaka, lehilahy le izy. Lehilahy le izy. Ny anay aloha zany, ny teneninay dia hoe rehefa mihoatra ny 6 volana ianao dia mety io, mety foana io satria raha mihoatra ny 6 taona? Mety foana io hatramin'ny 77 taona, de 6 mois à 77 ans izy milaza azy. Tsy maninona mihitsy le 77 taona satria efa tsisy ny fotsony. Zay mitondra hery io mitondra vitamine be dia be io tsara noho ny vary foana io e. Zay aloha zany ny filamatra filazana azy. Commentaire. Feno izy. Sakafo feno izy, sakafo feno izy mora karakaraina, 5 minitra io de vonona. Io zavatra io zao mety amidy ohatrinona io? 400 ny iray eny amin'ny épicerie. Fa kosa ny misy an'le nazavaiko kely teo hoe le hôtely-zazakely. Ny hôtely-zazakely ivon-toerana anankiray sokafanay miaraka amin'ny fifanampiana miaraka amin'ny commune sy ny fokontany aloha izany. Dia sokafanay eny amin'ny ivon'ny quartier ireny izy izany an. Dia ao anatin'ireny hôtely-zazakely ireny misy vehivavy indray ampianay sy ampianarinay izany mitsinjara ny koba aina. Ary amin'izay fotoana izay dia 250 no ivarotany azy. Ny tanjona tsinona hoy aho teo dia hoe miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ary eny anivon'ireny quartier ireny matetika no tena misy ny tsy fanjarian-tsakafo. Dia raha ohatra ka 400 izany mbola sarotra ho an'ilay reny izany. Ny tanjonay dia hoe isan'andro isan'andro ianao ry reny eo am-baravaranao misy ramatoa tonga eo miaraka amin'ny koba aina milaza hoe koba aina ô, koba aina ô, 250. Tonga dia vonona ary tonga dia mafana, azo omena ny zaza. Aza amena mofo gasy izy amin'izay fotoana izay fa omeo koba aina. Hum, ankamantatra kely, inona ara ny biby tena tian'ny zaza raha hainareo? Koba aina. Nto. Héron, biberon. Biberon. Ay. Dia teo misy tamin'ny Facebook teo nisy niteny hoe tsara be ny initiative ny Grets sy ny Nutrizaza fa dia mankasitraka anareo dia mankahery anareo hatrany. Misaotra betsaka tompoko. Dia fanontaniana anankiray ao anatin'izay. Lasa gasy. Dia fanontaniana ao anatin'izay somary manantona kely fa indraindray ohatran'ny tsy tazako mantsy ilay soratra ataon'ilay olona amin'ny Facebook. Dia ny fanontaniana manaraka an'izay dia hoe somary asa sosialy ilay izy. Ahoana moa izany? Tena Ahoana asa moa izany sosialy. ny ahafahanareo misy fitenenana izay hoe ny voky ihany no maharaka ny namany ary izay velona no afaka mamelona. Ahoana moa izany ny ahafahanareo mivelona, ahafahanareo mamelona? Sa sarotra be izay fanontaniana. Fampijery izy Tena mirahavavy. ka omeko azy izy mantsy anisan'ny mpitantana ao anatin'ny Gret sy ny anisan'ny mpitantana ao anatin'ilay orinasa. Dia aleo hamaliako azy ary. Marina mihitsy izay hoe efa tsy velona aloha izay vao afaka mamelona. Izay ny antony tsy hanaovana ary mipetraka foana moa ilay fanontaniana hoe fa maninona nareo no tsy mizara maimaim-poana e? Izany ange ny lamaody e! Toy izay hoe tsia. Tsy afaka mihitsy izay, androany izay afaka mizara maimaim-poana fa rahampitso izay dia mikatona. Ahoana moa ny hiainanay, ahoana ny tsy, raha androany ange rahampitso koa mbola misy zaza teraka dia rafakampitso koa mbola misy koa e. Dia dikan'izay izany ny tanjonay an, rahampitso izay mbola eo, rafakampitso izay mbola eo, 20 taona après izay mbola eo satria mbola misy hitsinjo an'ilay zaza malagasy foana ny tanjona. Dikan'izay izany izay an, mivarotra izay ao anatin'ilay 250 marina fa kely fa ampy izany izay ahafahanay mivelona dia ahafahanay ihany koa mamelona ny mpiasanay ary ahafahanay ihany koa mivarotra an'ilay ilay koba izany amin'ny vidiny mirary an. Tsy haiko raha misy hanampiana an'izay Christiane. Raha mihoatra amin'izay moa izany izaho raha ohatra ny hoe niainga tamin'ny tetikasan'i Gret ilay izy an, mbola tena hoe niaraka amin'ny mpamatsy vola foana. Nandritra ny 10 taona izay nanomboka nampisy an'io an, tany amin'ny 2003 tany an, 2013 vao tafatsangana ilay hoe andao ary tsika tsy hiankin-doha amin'ny mpamatsy vola intsony fa hanangana tena hoe orinasa anankiray. Io orinasa io nefa tsy velona raha ohatra ka mijanona amin'ilay sehatra nipetrahan'i Gret hatramin'izay hoe amin'ilay hotelin-jazakely fotsiny fa tsy maintsy mila aparitaka, ilay volume izany no tsy maintsy enjehanao raha ohatra ianao ka te hoe hahavelon-tena. Tsika tsy afaky ny hoe hampiakatra ny vidin'ilay izy satria ny olona ho jerentsika dia ireo ilay olona tena hoe vulnérable hozy tsika, tsy afaky ny hividy koa izy fa izay takatry ny volany ihany no no ataony, dia ça veut dire izany tsy maintsy mila hoe mahenika fotoana toerana maromaro izany an ahafahana manenjika ilay volume, dia izay ny antony hoe andao ary tsika hanangana an'io entreprise Nutrizaza io, mi-fonctionner ohatran'ny entreprise izy an, mihitatra eraky ny Madagasikara, fa teo izany izay tsy afaka niditra fa nijanona amin'ny toerana anankiray ihany satria voafetran'ilay vola. Izao izy izany izao efa manomboka misandrahaka, misy tetikasa anankiray mbola entinay hampisandrahaka anazy mankany amin'ny faritra izay mbola tsy misy Nutrizaza, mbola tsy misy koba aina. Misy témoignage kely ohatra ny afaka arahana ve vetivety? Vokatry ny hitako tamin'ny koba aina dia miha matanjaka ny zanako dia miha salama koa izy. Nanomboko 7 volana izao i Elio no nomeko koba aina. Mavitrika tsara izy izao sady izy naniry nify koa izany an, tsy sarotiny fa tonga dia naniry foana ilay nifiny. Nanomboka izy enim-bolana nanomboka nanome koba aina an'ireto zanako ireto dia hatramin'izy lehibe izao mihinana foana. Vokatra tsara hitako dia tsy dia efa rarirary aloha zaza. Mampavitrivitrika, marani-tsaina be ilay zanako. Tianao haroroko hatrany zanako ny zanakao? Omeo koba aina izy. Za koa taloha nihinana koba aina zany raha nataoko ny compte ohatran'ny lava be. Fa ho anah kosa ilay izy resaka ilay hoe fidiana sy tsy fidiana teo an, raha 250 an, Inoako fa kely izany raha mihoatra ny raha sanatria ka tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo ny zanakao ka marary amin'ny vidim-panafody rehefa avy eo. Marina. Ary izay no anisan'ny tsy maintsy ampianarina satria tena fampianarana io an, tsy ohatran'ny mivarotra afokasika io fa tsy ohatran'ny mivarotra sira io ka hoe ny olona indray no mitady fa tena ampianarina, ampianarina ny fampiasana koba aina, ampianarina ny finiavan'ireny hoe andao re hanao sakafo manokana ho an'ny zaza. Fa marina izay, izay lanjalanja izay no mbola sarotsarotra ho an'ny reniny, indrindra indrindra fa sahirana izy ny mahazo an'izay. Sady ato amin'ny sachet ato efa misy fomba fikarakarana, misy torohevitra fa tsisy hoe fomba fihinanana. Misy ao ka. Ay. Tsy ahosotra io. Zao an, hametraka hafatra aho ho an'ny rehetra aloha fa mialohan'izay aloha dia zao, tsy haiko nareo teknisianina fa ohatran'ny maheno feo ako an, feon'i Miejavola tena Feo afaka anaovana voix off tsara mihitsy. Tiako ny zanako. Tiako ny zanako. Koba haina fa tena ohatran'ny mety an. Eny ary e. Zay no ela fa ny hafatra apetraka inoako fa iombonanareo hevitra dia ny hoe rehefa mahandro sakafo zay sahaza atao fa aza mandrora gira. Fa betsaka ny tsy manan-kohanina dia nefany rehefa ataonareo mandrora gira nareo ataonao very fotsiny ilay izy an, dia mampalahelo ireo tsy manan-kohanina mitsirihitra lasa mitsipona eny an-dalana.